zavatra iray tokana ihany, dia ny tena moa rehefa miresaka hoe fampandrosoana dia misy fitohizana io fa tsisy fampandrosoana miato akory, ary rehefa sendra an'ilay krizy iny betsaka ny zavatra tsy vita, misy ihany ny zavatra vita. Tsy sanatrian'izany midongy toerana ny hoe hiverenana na hoe seza indray ny hiverenana fa kosa misy tetikasa, misy asa, misy zavatra efa nolazaina tao anatin'ny propagandy taloha izay tokony natao, tokony vitaina kanefany noho ny antony izay efa nolazaiko teo dia tsy tanteraka ny ankabeazany. Na izany na tsy izany aza ny ny tena moa izany dia nilatsaka ao anatin'ny antoko HVM. Tsy nisy fanerena akory io fa fantatra fa mitovy ao anatin'ny eritreritro ny eritreritry ny antoko HVM dia anisan'ny nandresy lahatra ahy nidirako antoko HVM hiara-dia aminy satria io ny fitondrana ary ezaka daholo moa no atao dia enga anie ho tody amin'izay eritreritra izay ao anatin'ny fampandrosoana. Ny azo lazaina angamba hoe inona ny zava-bita? Ny zava-bita tao anatin'izay krizy rehetra izay dia mba nisy ihany atao hoe ezaka manokana satria moa rehefa krizy dia tsy maintsy mianto-tena ianao. Ny anton-tena tiako tenenina tsy hoe sanatrian'izany akory hoe ny volan'ny tena no ampiasaina na dia nisy ihany ary izany zavatra izany fa ny fomba rehetrarehetra izay ezaka tokony atao ao anatin'ny atao hoe fanatanterahana zavatra anankiray dia matetika moa izany olon-tsotra no resahana izay mandalo ka manana eritreritra ka mitovy fisaina amin'ny tena dia fandresen-dahatra no atao foana kanefa ny mandreraka ihany le izy raha ohatra ka zay foana no tokony atao ka ankehitriny moa zany raha nilatsaka ao anatin'ny antoko HVM ny tenako dia miara-miasa amin'ny fanjakana izany hoe tsy ho ariana tsy ho jerena fotsiny aho fa betsaka ny rafitra tokony atao. Ame ohatra fotsiny aho zao mikasika ny io tsenan'ombinay io izay lazaina fa tsena tokony hampidi-bola dia eto aho tena hiteny fa tsy dia misy loatra vola niditra tao satria maro ny rafitra tsy dia mahomby loatra, misy zavatra tsy voafehy ka raha lany soamatsara eo an, zay zany mba faniriako miaraka amin'ny fanjakana mba hanarina an'io tsena io, hanamboatra an'io tsena io ho rafetina tsara ao anatin'ny atao hoe misy rafitra tena mazava ary amboarina le tsena. Mba ohatrany asa Tsiromandidy no efa reko hoe nahazo tsena manara-penitra, zay moa ny fiteny, ka raha tsy izay no atao dia mbola tsena mibaranana ihany io tsena tsenan'omby io. Le izy ohatra mampiteny ny moana ihany satria izay mandalo rehetra dia manankarena le ampanotokana, tokony tokoa, kanefa anie betsaka ny rafitra tsy dia mahomby eo. Ka zany rehetra zany mila ravana daholo e, mila vaovao, ny tsena tokony amboarina tsara, ny rafitra rehetra tokony jereva, fotodrafitrasa tokony mahomby tsara satria faharoa eran'i Madagasikara no no lazaina ny hoe tsenan'Ampanotokana kanefa anie tsy tsena ny fijeriko azy eo, sarotra be le izy ka dia zany zao anisan'ny lahampamerana izay iangaviako ny fanjakana hiara-dia amiko raha ohatra ny lany soamatsara eo aho. Ny faharoa koa dia mikasika momba ny rano fisotro madio. Fantatro fa betsaka izao ny mpamatsy izay sensible moa ny filazan'ny vazaha azy hoe amin'ny fanampiana dia izany koa ny zavatra ezaka tsy maintsy atao mba hananany ny vahoaka eto Ampanotokana izany atao hoe rano fisotro madio izany. Marihiko etoana anefa ny fa anisan'ny efa tetikasa napetrako izy io ary maro ny efa fangatahana nisy voavaly dia anisan'izany izao fokontany dimy izao no efa nahazo an'izany atao hoe rano fisotro madio izay na nampian'ny ao amin'ny FID moa izany ao amin'ny Rotary ny Development Fund izany izao no efa nametraka fanampiana nanomezana rano fisotro madio fokontany 4 sur 29 eto Ampanotokana. Izany hoe mbola betsaka izany ny ezaka tokony atao. Fanontaniana moa napetrakareo teo hoe. Inona no mbola ilatsahanao? Izany rehetra izany zavatra tokony ho tanterahina satria efa natomboka ilay izy fa ny fanatanterahana sy ny fanarahana an'izany dossier rehetra izany dia ataoko angamba fa mbola manana adidy lehibe aho hanaraka an'izany dossier izany fa tsy ny sasany indray no handeha na mety tsy ho izay koa ny lahampamerana. Ny mikasika ny sekoly tahaka izay ihany koa. Raha ny faniriako, 26 ny atao hoe EPP eto Ampanotokana. Maro ny EPP tokony mila fanavoazana, mila fanamboarana. Niezaka ihany ny tena nandritra izay fotoana nitondrana an'ity commune ity ary hatramin'izao izany efatra no fotodrafitrasa vita ara-dalàna mikasika ny EPP dia mbola hotohizana koa io ary mbola anisan'ny lahampahamerana koa raha lany soamatsara eo ny tenako. Eo ihany koa ny fanabeazana. Io izany no tena atao hoe loha laharana. Izay tena mahasarotiny ahy dia ny fanabeazana ny olom-pirenena eto Ampanotokana, na vavy na lahy na ankizy. Fanabeazana mikasika inona moa izy io? Mikasika ny atao hoe toe-tsaina, ny herisetra izay miteraka fahantrana. Fahantrana tanteraka na ara-tsaina izany na ara-bola izany. Omeko ohatra fotsiny, ao anatin'ny fotodrafitrasa anankiray izay natolotry ny Ambassade Suisse ny Association Akany Tiana izay izaho no Président-n'io efa nandritry ny 15 taona io association io niforona, mbola tsy miera dia efa io izany association efa anananay mivady izy io ary miaro ny zon'ny ankizy, miaro ny zon'ny vehivavy, miaro ny zon'olombelona amin'ny ankapobeny ary efa maro ny dossier, maro ny fanampiana atao hoe fanoroana hevitra, fanoroana lalana, fampahafantarana ny olona eto izay ny atao hoe misy lalàna eto Madagasikara. Misy lalàna na aty ambanivohitra ary dia ampahalalana ny olona hoe ny fahazoana zo, inona ny azonao atao, inona ny tsy azonao atao. Inona izany atao hoe herisetra. Raha misy ny herisetra, tadidio tsara anie fa ao amin'ny tokantrano anankiray rehefa tsy vanona dia efa miteraka fahantrana. Ka na misy ara fidiram-bola, omenao izy zavatra na torolalana ka rehefa tsy mandeha amin'ny laony ny fiainanao, tsy fantatrao ny atsimo sy avaratra, tsy fantatrao ny lalàna, tsy fantatrao ny azonao atao, ny herisetra ataonao amin'ny zaza tokony hianatra tsy ampianarinao fa ampiasainao, ny ny ray aman-dreny dia efa doton'ny sasany moa dia efa aty ambanivohitra aloha dia io zava-mahadomelina io no mahagaga fa efa voakasika ny tanora ary maromaro, ny toaka moa dia efa tsy tenenina, ka izany rehetra rehetra izany mila fanamboarana. Mila fitaizana. Maro ny zava ary rahefa reo no voakasika voalohany ka fantatry ny olona ety fa mba hampirindra ny fiainana tsy resa-bola akory aloha fa resaka toe-tsaina. Na io resaka propagande io ary anie ho lazaiko anareo fa misy zavatra mahavariana ihany satria ny tenako mba nipetraka 30 taona tany ivelany efa mba nahita an'izany atao hoe fanaovana propagandy raha ny azo aho raha manao propagandy izany tokony programa no entin'ny tsy adversaire akory ary raha firesaka ny olona samy manao propagandy eny fa ny mahagaga dia mifanaratsy, tsy maintsy fanaratsiana, amiko izany fanaratsiana izany tsy programa, tsy programa izany, au contraire izany tena mieritreritra sy mihevitra an'ilay olona ho tsy manana Tsy fanambaniana izany amiko. Ka ny ahy moa izany na dia efa mifanena amin'ireo atao hoe mpifaninana amiko ireo ara dia izay ny ahy mba zavatra teneniko hoe mba arosoy ny programa fa ny olona tsy adala. Fantany ihany ny hoe iry hitondra soa na tsy hitondra soa. Fa ny fanaratsiana moa aty ambanivohitra indraindray mandaitra e! Satria ohatran'ny mahafinaritra an'zareo koa mihaino an'izay. Dia ohatran'ny izay ve no andresenao lahatra olona nefa rehefa tonga eo ianao anao mbola zavatra mbola pire noho ny zavatra tenenina. Ka izay angamba ny azoko lazaina angamba mikasika ny antony rehetra rehetra hilatsako, manana adidy sy andraikitra hitondra ny anjara birikiko fa tsy ho entiko any am-pasana.